assurance AVA tsinjovidin'izao no avy ny fianakavianao aro manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Yokany fahombiazany miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, logité rempli d'émotions. C'est mou. si doux. Mogul, c'est trop bon avec logité. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. manolotra ho anao ny logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miarabantsika ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity talata fatelo ny volana aprily ity omaly tsisy logité androantsika dia tafoana eto indray mazava ho azy hoe batoerana ny ako ny fankalazana fetin'ny paska na izany izy dia isy vaovao maro samihafa toy izao ny lohateny ho antsika androany. Midina indray ny vidin-tsolika nanomboka alina. Lany tsy nasiam-panivana tena anivo ny anteny miera-pireneny Tsimbazaza ireo volavolan-dalàna fehizoro ho an'ny fifidianana androany. Natratra raiky amin'ny 10 ireo olona voasambotra noho ny alatra nandritra ny fetin'ny Paska. Amin'izatony kosa ireo marary nandalo teny anivo ny sampana vonjitaitra ny Asiara nandritra ny 2 andro. Ampifaliana taky ny mazatra tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao takariva izao sainam-panajana ihany koa ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ankoatra ny vaovao avy eto an-toerana dia isy ny vaovao iraisam-pirenena mazava ho azy fa zao alohantsika dia iroso ao anatin'ny alahona. Ny voalohany volana aprily misasakalina no niakatra ny vidin-tsolika teto amintsika nefa niovy izany nanomboka hatry ny alina. Nidina tokoa indray ny vidin-tsolika nanomboka alina rany maromarona kokoa dia niverina tamin'ny vidiny taloha ny faraiky amin'ny 30 ny volana martsa tamin'ny misasakalina manazava misy kokoa mikasika an'izay ity fanadihadiana hoentiny Andra Lalaina Andriamasy misy Razafinjatofo amintsika ity. Ny verina ho 37,3 ariary ny vidina lasantsira litatra nanomboka alina eny amin'ireo tobin-dasantsy mpanjary izany raha 27 ariary izany nanomboka ndraiky amin'ny 30 martsa amin'ny sasakalina. Ny gazola kosa dia miverina 23,3 ariary raha niakatra 7,3 ariary ny ray aprily lasa teo. Raha fanazavana avy tamin'ny Prime Ministre lehibe gouvernemanta Androany teo amin'ny lapan'ny antimiera-pirenena Tsimbazaza dia fandraisana andraikitra avy tamin'ny fanjakana ho fitondrivana amin'ny vahoaka izany. Ary zay zany ilaina zany hoe fasahiny mpitondra zay sako ny tena amin'izay marina fa nanapa-kevitra atsika i ampiatra ny atao hoe vérité des prix zay le fanalalana araky ny hoe le vidin-javatra zay le libéralisation économique nefa tsy maintsy jerentsika ihany koa ny lafin-javatra anankiray hoe miaino ny vahoaka satria amin'izao fotoana zao hitatsika fa efa miaritra ny tseranaina ny vahoaka malagasy ary io resaka solika io zany no voakitikitika dia misy fiantraikany eo amin'ny fiainan'ny malagasy manontolo izy ka tsy maintsy indraisy ny fanapahan-kevitra ina sy hoe nanao didiko fe lehibe ny gouvernement fa misy koa zany ny zavatra tokony iarahana amin'ireo pétrolier ireo mpandraraharatsoloka amin'le hoe ndao amin'ny latabatra boribory hametraka natao structure de prix efa tenenay foana zany marina fa misy iny famoahana structure de prix provisoire iny fa mbola tsy mahafapony rehetra iny ary za miangavy an'zareo ndao amin'ny latabatra boribory nanaovan'izy tsy misy
manolotra zany hoe fidirana vérité de prix fa tsy maintsy jereo ny vahoaka malagasy aloha. Ny aliny sabotsy iraika amin'ny tepolo martsa ifolady ray aprily teo no natapy-pisondrotana 9 ariary ny lasantsy gazole fisondrotana izay nampimemena nyreo mpanjify niakatra 7 ariary ihany koa ny solika fandretra ka tonga 740 ariary izany raha 700 ariary teo aloha raha tsy hevina dia tsy nahita ampiakarana mihitsy mividy solika teto amintsika nanomboka ny faraparan'ny taona lasiny ka hatramin'ny faindaon'ny volana martsa antony ny fampiresahana sy fandresen-dahatra tamin'ireo mpandrarany solika sy ny tenivo ministeran'ny rano sy angovo ary akoranafo. Izay no makasika an'iny raha ny voalaza moa zany dia mangataka fiaonana andatabatra boribory amin'ireo mpandrarany solika ny prime ministre du gouvernement sy ny technicien rehetra anivon'izay solika izay ary nataony fitondram-panjakana mihitsy zany fitsonjovana voaka malagasy ny fampidinana izay solika izay hijery eo any amin'ny assemblée ndraitsika zava azy amin'ny antemera-pirenena androany na fampana ny toedrara tao anatin'ny fivoriam-betsara-potoana fahatelo nandanina ireo volavolan-dalàna mikasika amin'ny fifidiana. La ny tsy nasipanivana teny anivy ny anteny-pireneny tsy mbazaza tokoa androany ireo volavolan-dalàna fehizoro ho an'ny fifidiana nambarany ireo mpanohitra moa fa kolokolo no nahazona ny isa notakiny fandresen-dahatra sy demokrasia kosa no navaly ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta ny fanendrikendrehana izay natao tena toerana nanadiady manokana mikasika izay Jerry Edouard sy Douda Rajarinjato. Fiorina tsy ara-potoana telo no nahafahana nandany ireo rizan-teny-dalàna misahana fifidianana ny fitsapakevim-bahoaka ny fifidianana filoham-pirenena ary ny fifidianana solombavam-bahoaka. Nolanin'ny député 770 ireo volavolan-dalàna fehizoro raha tokany voaka tsy nanatrika ny fifidianana ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny antoko Tim sy Mapara ary mahaleo tena sasany 270 ny isan'izy ireo. Mialohan'io no efa nilaza ny hametraka fitoriana eny amin'ny Bianco manoloana ny ambaran'izy ireo fa kolokolo nataon'ireo député hafa mba hampandaniana ny lalàna ireo vondrony ny manohatra ireto. Tsy nisy firintsony ny ady hevitra taorian'ny asam-boamira izay natao lanitra nasimpanovana ireo rizan-teny-dalàna fandresena ho an'ny gouvernemanta. Tsy fandresena ataoko hoe ho an'ny ireo nanoana ny volavolan-dalàna iny fotsiny androany fa fandresena ho an'ny demokrasia satria izay le lalàna ny maro anisa fandresena ihany koa mba ahafahantsika miroso amin'ny resaka fifidianana satria io no matematisany rehetrarehetra amin'izao fotoana zao ka tsy tokony anao pitaribaty vilam-bava atsika rehefa tena ny fifidianana no tena imasotsika dao ary hazakazahana le izy ary ao anaty izay fihazakazahana zay ny fandaniana ireo volavolan-dalàna mahakasika ny fifidianana. Mbola andalo eny amin'ny anteny Merandorolo ireo volavolan-dalàna ireo saingy heverina fa tsy hisy ady hevitra firintsony satria avy amin'ny antoko HVM avokoa ny ankabeazan'ireo olona ao anosy. Amin'ny sehatry ny tsy fandriam-pahalemana kosa. Sandary telo no namony any farany herinandro lasa teo tany Melaky sy Androy vokatry ny asandalo mitatitra misimisy mikasika izay ty vavao tantery ny andro lalainy nandriamasy sy misy rasafinjatovo amintsika ity. Zandary ray stagiaire antsoina hoe nomenjanahary bienvenu José Roland no lavo nandry ny fanenjena sy fanarandi nataona zandary sy fokon'olona andro dalo misy avala amin'ny telopolo izay nangalatra omby ny isa 10 tany amin'ny fokotany Ambonarabe ao anatin'ny komina ambanivohitra Makaraingo distrika Ambatomaity faritra Melaka ny andro ny Pasika lasa teo. Ny aliny sabotsy araiky amin'ny 7 martsa ifolady ray aprily no seho fanafiana. Omby nisa 10 no lasandro dalo ka ny antsony zandary fokon'olona le fanometana ny fanarandi. Ny fangatratra atao amin'ny fokotany Tsinjorana ao amin'ny komina ambanivohitra Makaraingo ireo dalo sy mpanaradi. Raikitra ny fampitifirana sy fifandonana ka teo ny nalavy ity zandary izay miasa ao amin'ny poste avancé any Martialia ity. Nonery ny fifandonana teo amin'ireo mpitandro filaminana sy ny dalo dia taferina amin'ny tompony avokoa ireo omby 10 very tamin'izany. Tahaka izany koa ny seho ny alady mipaka tany Manombo ao amin'ny distrika Nambovolombe faritra Androy. Zandary roa dia ny GAC Randriambelo Jean-Louis sy ny G2C Ranjala Manuela Merci no maty ny tifirindreo dalo ny isa 30. Olona iray hafa koa no maty ary lasandreo dalo ny omby 10 sady nakatakalona aina izy ireo rehefa tsy nahita omby maromaro tao an-tanàna. Navotsitra izy ireo ihany nefa ireo olona nalaina ankirin-dreo. Fahatetsakilany kosa dia dalo ampolony ihany koa no nafika tany Lakamisy Ambomasy iteniny. Nihetsika avy hatrany ireo mpitona tany an-toerana indreo fa solombavam-bahoaka ka niaraka tamin'ireo mpitandro filaminana nihetsika andreo dalo 7 no tratra tamin'izany ary namony ainy 4. Tsy nanaiky ireo fokon'olona fa nodoran'izy ireo ny fatin'ireo dalo.
ny dikombarotsika dia iompana be dibe kokoa amin'ny vaovao mahakasika ny fankalazana ny fety ny Pasika lasa teo. Midotrano ny fanaranao ny JT etsika dia anaraka ireo vaovao mahakasika ny fankalazana fetin'ny Pasika isan'ny voalohany amin'izany ny fahombiazana tanteraka tamin'ny andiany fahaenina tamin'ny 10 parti teny amin'ny Bato Beach Ambohimanambola. Samy nahazo ny anjara tandrify azy avokoa moa ny rehetra ary dia samy afapo nandritra ity andiany fahaenina tamin'ny 10 parti ity andeha hofitintsika ato anatin'ity horonan-tsary fanadihadiana ity ary ny sombiny tamin'ireo zava-nisy teny antoerana eo amin'ny rindran-tsary ny Misa Razafinjatovo. Fetin'ny Pasika sy alatsinainy Pasika niavaka izay no azo amtinana ireo roa andro tetỳ amin'ny Bato Beach Ambohimanambola nandritra ny 10 parti andiany fahaenina. Afaliana, orakoraka ary aravona ireo no hita soritra teny amin'ny rehetra. Samy nahazo ny anjara tandrify azy avokoa teto na ny kely na ny lehibe. Toy ny isa-taona misy hatrany ireo kilalao marobe izay ahazoana loka tsy ampoizina. Misy ihany koa ny discothèque géant narahin'ireo kilalao sy fifananana maro samihafa toy ny concours de bouffe, ny fifananana Miss et Mister. Tsy adino ihany koa ny karaoké izay misokatra hatrany ary ny afondasy. Feto an'ny mpianakavy moa ny 10 parti ka saika niaraka tamin'ny fianakaviana ny vady aman-janaka ny ankamaroan'ny olona tonga tetỳ. Tao ihany koa anefa ireo niaraka tamin'ny namana sy tapaka. Ny masoandro no teto no nampalahelo. Tokana kosa ny fangatahan'ireo rehetra izay sendranay dia ny itoizan'ny hetsika hatrany hatrany. Nafinaritra feto Pasika niaraka tamin'ny Jomina anty taona ity. Tsara be fotsiny dia merci mpahamanena izay tsy tonga taty. Zay zany samban'izao vao taty dia mahafinaritra ny toerana mangatsiatsika tsara. Mahafinaritra be ka. Nahita ambiance mihitsy taty amin'ny Bato Beach. Tena nafinaritra. Tsara ny eritreretana anazy. Misaotra betsaka ny Jimina manao ilay kilalao fa mahafinaritra be. Nafinaritra be, tena afapo be mihitsy izay. Dia misaotra betsaka ny Jimina fa tena afapo foana izay hatramin'ny 10 parti saison 1 ka hatramin'ny saison 6 dia merci beaucoup. Amin'ny herintaona indray zany ny fotoana manaraka ao anatin'ny 10 parti andiany fahafito. Lamina tanteraka ny teny amin'ny Bato Beach netsika 10 parti andiany fahaenina ny alahady ny Pasika sy alatsinainy Pasika teo. Lamina toraka izany ihany koa ny teto Antananarivo renivohitra sy manodidina.
nandritry ny fetin'ny paska na tratra raiky amin'ny 50 ireo olona voasambotra noho ny alatra ankoatra izay trangana lozam-pifamoivozana 20 no niseho teto Antananarivo sy ny manodidina 20 tamin'ireo no naratra tatitra izay navoaka ny polisim-pirenena androany ary hotatery ny Pierre Dina Razafindramanana sy Dolpha Rakotoniaina amintsika. Mpitandro ny filaminana mahery ny arivo no nahetsika nandamina ny fifamoivozana sy nanao fisafona tamin'ny fetiny. Vokany ny lamina tamin'ny akabeny ny fetin'ny Paka teto Andrenivohitra sy manodidina raha araka izao vokatra teny anivo ny polisim-pirenena izao. Natratra 27 ireo olona tratra nanao sito mahery. Miisa 5 ireo mpangaro-paosy voasambotry ny mpitandro ny filaminana. Ary nazanonajany ara tsy nikely sotrika amin'ny polisim-pirenena satria nisy ireo voasambotra tao anatin'ireo fandikan-dalàna maro samihafa nahatratra raiky amin'ny 50 amin'ny 100 nisy any olona voasambotra izay resaka alatra no akamorondreo tany saina amin'izany ohatra ny resaka sito mahery ny vakitrano fa nisy ihany koa no isamborona satria mampiaya ary tonga dia natao avy hatrany fisamborana ireny mba hijerena azy hoe olona tsy mpandika lalàna na mpandika lalàna nahatratra 50 misy an'izy ireo mba tsy ahafahan'izy ireo manatanteraka ny asa ratsiny. Ankoatra izay miisa 20 ireo trangana lozam-pifamoivozana niseho nandritry ny fety tsy nisy ny ainana fohy fa olona 20 kosa no naratra. Olona iray nitondra fiara na inona fofona alikaola. Tsy mbola tapitra hatreo fa mitohy kosa ny asan'ireo mpitandro ny filaminana eto Antananarivo sy ny manodidina. Fa nahitam-pianana nisan'ireo olona voatery nahiditra hôpitaly nandritry ny fety teo raha oharina tamin'ny taon-dasa ho any Asiera manokana. Anjatony ireo marary izay nandalo teo anivo ny sampana vonjitaitra ny Asiera nandritra ny 2 andro telo no namonoeny alateo saingy tsy nisy kosa izany raha ho an'ny omaly izany hoe ny alatsinain'ny Paska. Ankoatra izay ireo narary vokatry ny adiady sy ny lozam-pifamoivozana no tena maro amin'ireo mamidina fohy ny tatitra avy any amin'ny Asiera. Ity fanadihadiana entiny Rindra Tahiry sy Dolpha Rakotoniaina ity. Tsy dia niova firy saingy nahita-pienana kely ihany ny tarehimarika momba ireo olona voatery nandray fitsaboana teny amin'ny hôpitaly Asiera nandritra ny fetin'ny Paska 2024. 270 ireo nandalo fizana tao amin'ny sampana vonjitaitra raha toa ka 50 izy ireo tamin'ny herintaona. 12 tamin'ireo no voatery nahiditra hôpitaly anaraka fitsaboana ka 13 tamin'ireo dia omaly avokoa. Tsy dia mavesatra loatra ireo fahavoazana raha ny fanazavana nomen'ny tompon'andraikitra. Na izany na tsy izany, antony voalohany mahabetsaka ny olona manatona hôpitaly rehefa fety ny adiady madinidinika vokatry ny zava-pisotro mahamamo sy ny lozam-pifamoivozana ary ihany koa ny tsy fitandremana any an-tokantrano. Betsabetsaka zany ny accident responsabilité civile indrindrindrindra moa zany reto miady mifandramatra mifamono ireny zany ny tena betsaka indrindra teo. Dia nisy accident de circulation 70 ary accident de la voie publique 20. Dia mbola averiko ihany le accident domestique zany any an-trano manao fety any an-trano any dia tsy voafeny ankizy na ny sendran'ny olon-dehibe koa misy manao raharaha eo zany dia misy accident zany. Tsy nisy ny ainana fohy ho an'ny omaly alatsinainy satria tonga rahampitony ireo ny lafitsaboana. 3 kosa no maty ny alahadin'ny Paka. Mialohan'ny ahatongavany teny amin'ny vonjitaitra nefa ireo no efa tsy tana intsony ny ainy raha ny fanazavana hatrany. Ny 20 ireo nandalo tao amin'ny sampana famelomanaina marary tsy mila fandidiana. Ireo indray vokatry ny amamoana diso tafahoatra sy fanapoizinana ara-tsakafo. Amin'ny ankapobeny dia tsy laozandoza loatra eto ny fetin'ny Paska raha ireo antotanisa kosa dia azo lazaina fa maivana kokoa ny fahavoazana. Ankoatra ny fitandreman'ny tsirairay dia tsy mikely sotroka raha teo ireo mpitsabo sy mpandrarahan'ny hôpitaly mandray an-tanana ireo mila fitsaboana. Tany Mahajanga koa dia nahitana olona namony ainy nandritra ny fankalazana izay fetin'ny Paska izay arak'izao tatitra entina mpanao gazetinay any an-toerana izao.
Pâques sans accident zay ny tanjona ho an'ireo ny tompona ndraikitra ny filaminana teto Mahajanga nandrety fetiny Pasika ity. Azo lazaina ho tanteraka izay fanamby izay raha ho an'ny Mahajanga manokana no resahana. Ankoatran'ireo adiady nisy teto sy teroa ka niteraka famoizana ain'olona iray teny amin'ny faritry ny Grand-Pavoa iny. Ho an'ny tety amin'ny Moron-dranomasiny Mahajanga, tety amin'ny Petit Plage sy ny tety amin'ny faritry ny Zamotel Amborovy dia nilamina ny fety. Niaina tao am-pifaliana, nianoka izany tao anatin'ny fifaliana ny fianakaviana rehetra izay tonga nitsangatsangana tety. Teo raha teo moa ny fiambenana izay nataon'ireo mpitandro ny filaminana tety an-toerana. Ny faly sy ny ravo ireo fianakaviana vao maraina dia samy mitondra ny sakafony avy ary dia namonjy malomaloka tety amin'ny vodikazo rehetra izay azo ny alofana tety amin'ny Moron-dranomasiny Mahajanga. Ankoatrany fankafizana ny lomano dia niara-ny fety sy ny korana ihany koa tao anatin'ny dia sy ny vazovazo ireo fianakaviana rehetra tety. Ny ankizy nanao ireo karazana lalao izay tandrify azy. Ny lehibe koa nefa dia nahazo ainy amin'ny fankafizana ireo vazovazo sy tamin'ny fankafizana ihany koa ny akaton'ny tontolo iainana tety amin'ny manodidina. Samy nanao izay anjara tandrify azy ireo mpitandro ny filaminana raha ny tety Amborovy manokana. Ny avy eo anivon'ny mpamonjy voiny nanao ny asany tety amin'ny croisement Zamotel Amborovy. Ireo mpitandro ny filaminana avy eo anivon'ny polis-pirenena sy ny gendarmerie pirenena dia nijery ny lafiny fandriam-pahalemana tety amin'ny sisin-dranomasina. Noho ny tonga tamin'ny 10 ora dia efa nasaina niakatra avokoa ireo mpilomano rehetra teny anaty rano mba hiarovana ny loza mety hitranga. Niakatra raha teo ny rano ka dia izay no natonga n'ireo tompon'andraikitra nandray izay fepetra izay. Tamin'ny 9 ariva teo moa dia ny oram-baratra no nanesika ireo fianakaviana nody na dia mbola tao anatin'ny afaliana sy fifaliana tanteraka aza tao anatin'ny fanatanterahana ny fetiny Pasika sy ny alatsinain'ny Pasika teto Mahajanga. Fa ny lamina ihany koa tamin'ny akabeny ny fetiny Pasika sy ny alatsinain'ny Pasika tao Antsirabe na dia ny tombo aza tamin'ny taonty ny isan'ireo olona izay nilaina vonjena nandritra ny faran'ny herinandron'ny Pasika dia tsy nahitana fahavoazana na loza mahatsiravina firy toy ny mahazatra ny fety tao an-drenivohitry vakina karatra araka ity tanterany Zoro ampenandrasana ny vaovao amintsika ity. Nahitana fitombony tamin'ity taona ity ny isan'ireo olona tsy maintsy nampidirina teny amin'ny sampana vonjena n'ireo hôpitaly lehibe eto Antsirabe nandritra ny faran'ny herinandron'ny Pasika tafakatra 170 izany raha toka nanodidina ny 540 tamin'ny taona lasa ny 420 tamin'izy ireo no raisin'ny hôpitaly Loterana Andranomadio. Ao anatin'izay zany ny loza mpifamoivoizana amin'ny moto amin'ny bisikilety ao anatin'izay miady ao anatin'izay mamy miady ao anatin'izay ny voaendaka ao anatin'izay voatsindrina antsy ary ny tehana palahelo ary dia nisy anankiroa no nodimandry nandeha moto ny anankiray efa nodimandry ny tonga teto anankiray atao anaty hôpitaly vao nodimandry tomoko. 520 kosa no niditra tetsy amin'ny hôpitaly Atsimo. Teo amin'ny resaka fahamamona tafahoatra dia nisy anankiray zany anankiray tsy nanina koa izy io fa rehefa nahazo fitsaboana dia velona soma tsara. Faharoan'izay ny resaka accident, ny accident de circulation izay nisy bisikileta nisy moto nisy anaky fito izy
zay tsy nisy atahorana ihany koa satria tsy nisy maty. Ny fifamonoana dia ny omaly alatsinainy no somary nisinisy teo amin'ny anankidimy teo fa ny zoma anankiray zany hoe nisy anankenina zany. Ny fahapozinana ara-tsakafo na ny intoxication alimentaire dia tsy nisy tamin'ity taona ity. Nisy anankiray zay teo amin'ny resaka fahafatesana zany dia anankiray zazakely 2 taona sy tapany no efa maty ny tonga teto zay maty an-drano moa zany latsaka tanaty lavatrano. Ny anavesatra ny isa saingy tsy nisy kosa ny atao hoe loza goavana indrindra ny accident collectif na ireo lozam-pifamoivoizana toy ny taxi brousse izay mazana andratrana sy mety hamoizana ny olona maro rehefa fety toy ireny. Zay mahakasika an'iny fa isan'ny mikarakara hetsika ihany koa rehefa fetin'ny Pasika toy izao ho an'ny fihaonan'ny malagasy any Frantsa any ny RNS. Araky ny efa nitaterana antsika nivantana azy teto moa ny zoma lasa teo dia tao Lyon no nanaovana ity andiany 24 ity fotoana mbola nahavory malagasy maro hatrany na ny avy ao Europa manontolo izany na ny avy any amin'ny faritra hafa. Somary niena kosa nefa ny raha oharina tamin'ny andiany teo aloha ny isan'ireo izay tonga moa nandritra izany. Fanadihadiana iarana amin'ny DRS tany Lyon. Omaly alatsinainy tamin'ny 3 ora tolakandro no nikatona tanteraka ny RNS fionambe ho andro malagasy any ivelany. Ny tanàna Lyon en Frantsa no nandray ity andiany tamin'ity taona ity. Fotoana eo anandrehetra izy ity ao anatin'ny lalao ara-panatanjahantena sy hetsika ara-kolotsaina maro. Tao anatin'izany koa dia nisy trano eva isan-karazany anehoan'ireo kolotsaina malagasy amin'ny lafiny rehetra manomboka amin'ny mozika, ny zaitra ka hatramin'ny sakafo. Tetsan-dany koa ny lalaon'ireo mpanao fanatanjahantena, volleyball, basketball sy ny baolina kitra. Somary nena nisy ampijery tony raha oharina ny hatramin'izay. Ny efitrano mpandray lalao famaranana basket sy volley ohatra dia tsy feno tanteraka. Mety no ny andro ratsy fa mety ihany koa ny fiantraikany vidim-pidirana izay samba no nasiana tamin'ity taona ity raha mamempoana trano izany tany aloha. Raha nilamina ny ankapobeny dia somary nisy korontana kosa ny baolina kitra. Nisy korontana mantsy teo amin'ny famaranana. Efatra ny ohatra no isa farany tamin'ity famaranana ity. Vao avy nitsoka ny kiroka famaranana ny mpitsara izay Christian kely teto dia nienjika azy ilay mpitana tsatokazo avy amin'ny ekipa resy. Hitantsika manao maintso amin'ity sary mihetsika miparitaka amin'ny tambazotra rehetra ity. Mpilalao tsy malagasy izy io. Azon'ireo ekipa tao mantsy ny mampiditra mpilalao avy any ivelany amin'ity lalao ity. Tsapa teto ny tsy fampindreo olona tokony hitandro filaminana. Voatery nidrantsehatra ny roa tamin'ireo mpikarakara niezaka ampijahatra ny ady. Saingy olona vitsivitsy hafa no niditra ny ray anjara tamin'ity ady ity. Nitohatra amin'ny fitoram-bato avy aty ampijery izany na dia nisy ihany koa azy ireo mpijery niezaka hanao izay hampiato ilay ady. Na izany aza dia tao anatin'ny lanona ihany no namaranana tanteraka ny RNS tamin'ny alim-pandihizana ny any alatsinainy. DJ isan-karazany no nafana sehatra niaraka tamin'ny Lola, mpanakanto malagasy avy taty Madagasikara. Fanala kely tamin'ny mahazatra kosa ny fanamariny fetin'ny Pasika ho an'ny Elite GSM izay mivarotra marika Tecno eto Madagasikara. Raha ny mahazatra dia ireo mpanjifa no misitraka ny tolotra manokana amin'ny alalan'ny fanomezana nomany ny teknomobila azy ireo. Ho an'ny asabotsy teo kosa dia ny zanaky ny mpanjifa no nampilalaovina ka nomena loka hatrany amin'ny 400 ariary ny larana voalohany. Chassose no nataon'ireo zanaky ny mpanjifa ny teknomobila ireo. Raha antsika ny andendiny. Ireo mpanjifa nananjanaka ka nividy ny telefona Tecno nandritra ny herinandro masina mialohan'ny fetin'ny Pasika no nomeny Elite GSM tombony manokana. Marobe araka izany ireo namaly ny antso. Fomba iray nentin'ny Elite Tecno nisaorana azy ireo ny nikarakarana ny Chassose ho an'ny ankizy teto Beoririka. Nampiavaka ny fety ny mahagoavana ny loka natolotra ho an'ireo telo voalohany mpandresy. Maro ny mahita fa nahazo larana voalohany sy ny faharoa sy ny fahatelo no nitolorana loka teo dia 400 000 ariary le loka voalohany tao amin'ny Shoprite afaka mividy izay ity ny ankizy sy ny ray aman-dreny. 100 000 ariary ao amin'ny Shoprite loka faharoa, fahatelo telefona Tecno dia misaotra antsika rehetra mpanjifa ny Tecno ato amin'ny Elite zay. Mbola mampanantena ny itoizan'ny fanomezana fafa
sitrapo ny mpanjifa amin'ny alalan'ny vokatra atolony ny elite techno itoy mandavataona ny tolotra manokana homanin'izy ireo tsy ho diso anjary ireo ankizy sy olon-dehibe nanaprofizan'ny fampifaliana zanaky ny mpanjifa ny teknomobile ny sabotsy lasa teo mandrisika atsika rehetra hatrany zany anjifa ny tekno atao amin'ny elite fa misy foana ny fanomezana fahafapoantsika rehetra misy ny kilalao misy ny fanomezana loka ho antsika rehetra dia misaotra petsaka ny maresaka iresim-pirenena atsy Afrika Atsimo nindao sy ny fahafatesana omaly izany hoe ny alatsinainy Pascal lasa teo i Winnie Mandela vadiny Nelson Mandela teo aloha isan'ny nampisongadina azy moa ny nanohizany tolona izay nataony Nelson Mandela momba ny fanavakavahambolon-koditra rehefa ny gadra ity farany hisy ny fanomezam-boninahitra manokana atao ao Afrika Atsimo ny 14 ny volana aprily ho avy izao manoloana izay fahafatesana izay nodimandry ny alatsinainy Paska teo amin'ny faraika amin'ny 20 taona ny Nomanzo Winifred zany hoe Mandikizela fantatry ny maro amin'ny hoe Winnie vadiny Nelson Mandela teo aloha rehefa nolazoiny ny aretina nandritra ny fotoana maro isan'ny nampisongadina azy ary ahatsiarovany maro any Winnie Mandela ny nanohizany tolona notariany Nelson Mandela momikasika ny fanavakavahambolon-koditra rehefa nigadra ity farany i Winnie izay tsy ahivina fa vady andefa mandry ny Nelson Mandela nandritra ny 17 taona rehefa nisaraka tamin'ny taona 1990 androany nanodidina ny 100 teo eo ireo olona vorilanina teo anoloan'ny trano Winnie rehefa nareny fahafatesany ankoatra ireo minisitra marobe tonga namangy sy nanome voninahitra azy ny filohan'ny Afrika Atsimo Cyril Ramaphosa marina fa isy ny fanomezam-boninahitra manokana iarahany vahoaka afrikana tatsimo ny 14 aprily ho avy izao c'était une icône de la libération et puis quelque chose a terriblement nitondra vokatsoa ho an'ny continenta afrikana manontolo mihitsy Winnie Mandela mahatsiaro azy mandrakariva izahay propos Desmond Tutu any Egypte dia voafidy fandroany tonan'ny Egypte ny filoha Abdel Fattah el-Sisi tamin'ny salenisa fito amby sivifolo isanjato no nalany azy indray hitondra ny Egypte izay koa no marina ny tapany voalohany ny tapany faharoa kosa no rahantsika aoriny tokambarotra voatsely isika no nankalaza manokana ny tolom-panafana tamin'ny 17 ary dia manodidina izay daty ny 9 martsa izay indrindra ny teny anglisy ho an'ny androany ny fiantso ireo mponina ao Kosovo izay kosa no nantaniana ireo sendra ny fandraisam-peny logité tao anatiny Oyanao vera hafakely manova rano amin'izay itiavana azy kosa no entina amintsika ao anatiny insolite ireo no mbola anasananao anaraka ny tapany faharoa ny logité iseny tominitra vitsy ao anatiny dokam-barotra dia miverina eto indray ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko